Le namany iza moa le anaran'le namanao fotsifotsy Clarisse iny? Iny zay mba aiza? Ohatran'ny efa ela be tsy hita. Any izy any. Iny nefa taloha tongatonga be eo foana, tsy mandehandeha fa maninona ty de mangarom-bilany. Fa tsy mba miantso anahy mihitsy izy, efa ela be zay. Tsy iny koa raha ihany tsy de mazava tsara foana na hivara hisolokoloko vatany, hivarotra an'izao, hivarotra an'izao na hihinam-bola zay ihany. Zay moa no ataony taty farany. Ilay ny azo aloha. Mihinam-bola. Ie. Efa ho amin'ity tena jereo tsara amin'ity volana ity tsy maintsy tonga hanao opération bûche de Noël ny ao am-piangonanay fa asan'ny Tompo ty fa raiso. Tena tonga diso mandehandeha. Zerana moa fa jereo. Ah, Rakilahy, ahoana? Ela akia izy izany mandroso. Dia ahoana akia ny vaovao? Izao tonga mamangy anareo izao indray. Eny nareo tsy da tena ela be. Teo foana ko. Mandeha taiza nareo? Teto izany e. Nareo le eto ndry ireny nga ny andro. Taiza aloha ndry ela be tsy hita e. Teny ihany. Inona ny vaovao any? Zay mihitsy izao ny andro teny ndry. Décembre tsika izao. Ho avy ny Krismasy. Faran'ny taona. Fety rehetra. Dia inona dia raha Krismasy sy décembre dia maninona? Ici, avelao aloha izy hiteny e. Mety hitondra zavatra mahasoa antsika izy. Zay raha vao resaka opération keke bûche de Noël zay aza ampidirina amizany fa ndana miala any fa tsy manambola amizany zay. Boka aloha. Inona e? Le cousin nareo iny moa mbola any aminay? Any iny fa tsisy idiranao ny amizany cousin anay iny fa ngahy atsika. Tsisy idiranao iny. Idirana mihitsy. Inona no idiranao amizany? Ka sao mba ho avy aty. Haninona aty izy? Nga volanao no atao frais aty? Karakara tovolahy ny sain'ny ref. Aza ora be aninay ny tanà aninay ny. Dia efa henontsika izany izany ve vao henontsika tamin'ny omaly? Izay mampiasa saingoeve rehetra rehetra dia mahazo tonga dia tafiditra ao anaty tombola daholo. Hainay izany fa ndany ianao mandeha fa tsy hisy hidiranao raha ndany amin'izany. Avelao izy eo. Aleo izy hiala. Ho an'ny Malagasy rehetra rehetra mipetraka any Allemagne ity tombola karakarain'ny Sendwave ity. Mety azahoantsika billet d'avion aller retour Allemagne Tana Allemagne io nefa tsotra be ny fandraisana anjara, mandefa vola amin'ny alalan'ny Sendwave fotsiny ianao avy any Allemagne mankaty Madagasikara dia mampiasa ny code promo DESY, mbola mahazo bonus 10 euros ary ianao amin'ny fandefasanao vola voalohany amin'izany.